Alléluia. Miaravatsika rehetra rehefa malalo amin'ny tompo tonga asondra ianao amin'izao fotoana iarahantsika ny alady maraina izao. Voninahitra lehibe no atolontsika an'Andriamanitra noho ny tombonandro ny atsika mbola afatsika miray eto amin'ny fanatrehany ary faly ihany koa ny tenako manaraka ny mpanompon'Andriamanitra izay mbola mamesehatra mbola afahako mandray anjara anatin'ny fanompoana anatin'ity live ity. Eto manokana dia manasanao ranabavy sy ranada rahavavy sy ranada zarazarao zao fotoam-bavaka izao aza mety adino ireo fianakavianao sy ireo namanao amin'izao tontolo izao dia efa mihasarotra ny zavatra rehetra amin'ny tontolo ny ady tsika ozy Andriamanitra miaraka amintsika izy mandra-patapera n'izao tontolo izao ary anisany fisehoany dia anatin'ny fotoam-bavaka tahaka izao ka zarazarao mba hitondra fifaliana mba hitondra fiadanana ary mba hanasoa ny fiainan'ireo namana sy olo-pantatra sika rehetrarehetra aza adino ihany koa raha misy zavatra mahakasika anao inoko ihany koa fa isy zavatra kasika anao dia lazao anaty commentaire zany mba hiarahantsika hifaly ary hiarahantsika nomezana voninahitra an'Andriamanitra aza adino ihany koa manao réaction na faly ianao na malahelo ianao na mibitaka ianao na tena hoe feno fitiavanao an'Andriamanitra ianao dia aza adino maneho an'izany anatin'ny réaction amin'izao fotoana izao dia vakitsika ny tenin'Andriamanitra anatin'ny salamo toko 5:80 andiny 9 ka hatramin'ny 1:10 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy arahantsika vakina manao hoe dia matahotra noho ny famantaranao ny mponina any am-parany tany ny amin'ny fiposahan'ny maraina sy ny hariva no ampiobianao. Mamangy ny tany ianao ka mamando azy mampavokatra azy betsaka ianao. Ny olon'Andriamanitra dia tondra-drano mamboatra vary ho an'ny olona ianao fa izany no famboatranao ny tany. Mampoaka ny tany voasay ianao ka mampiravina azy. Raha nonorana mivatravatra no amontsosanao azy. Ny tany fitsimoany ianao. Satroanao voninahitra ny taona fitahinao ary ny dianao mitete menaka. Amen. Araka izany teny izany dia tena hoe mampamokatra antsika Andriamanitra mandefa raha nora-pitahina mivatravatra mihitsy izy ampamokatra antsika sy ianao ka anatin'izany andaontsika hiara hiderana azy satria ny olona marina makao aminy ka tsy avelan'izany mandrakizay fa tahina ny fomba rehetrarehetra. Halleluja. Nao sy ianao hiaraka an'izany fiderana.
Alléluia. Dia mbola kafaliana indray no hiarabana atsika tsirairay avy zay rehetra manaraka an'izao fandaharana izao amin'ity maraina ity indray androany ary miarahaba antsika manokana ihany koa nahatratra n'ity taona vaovao ity indray misaotra n'Andriamanitra lehibe satria mbola nomeny fotoana ihany koa androany ahafahako indray mbola manohy ny asa fanompona ary mbola velonaina amin'izao fotoana izao ary misaotra ny mpanompony ihany koa izay manome sehatratrany ahafahana mitombo ary mivelatra ary mitatra ao anatin'izao fanompona an'Andriamanitra izao tonga amin'ny fotoana izay iraisantsika saina indray amin'izao fotoana izao ka aoka tena hifantoka ianao androany ary aoka tena hanana fahavononana ihany koa fa efa miandry ianao ilay tomponao androany efa miandry zay rehetra hambaranao ihany koa eo anatrehany izy amin'izao fotoana izao ary mialohany ivavahantsika dia andaontsika izay tenin'Andriamanitra avy hatrany amin'izao fotoana izao atao amin'ny bokin'ny Salamo 7:7 andininy 70 ka hatramin'ny 5:30 zay mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe ankalaza ny anaran'Andriamanitra amin'ny fihiranao ary hidera azy amin'ny fisaorana fa ho sitraky Jehova izany mihoatra noho ny vati-trombilahy izay manatandroka sady mivaky kitro hahita izany mmpandefitra ka ho faly aoka ho velona ny fonareo ry mpitady an'Andriamanitra fa mihaino ny malahelo Jehova ary ny olony mifatotra sy mba hamavony aoka hidera azy ny lanitra sy ny tany ny ranomasina sy zay rehetra mihetsika eo aminy fandriamanitra hamonjy anziona sady hanangana ny tanany Joda anangana ny tanànany Joda ary hitoetra ao ny olony ka ho tompony. Aleluia. Andaontsika hivavaka amin'izao fotoana izao hisaotra n'Andriamanitra ary hidera n'Andriamanitra antsika amin'ity fotoana ity noho ny amin'ny fahasoavana maro samihafa indrindra ireo tombosoa rehetra mbola omen'Andriamanitra antsika tsirairay avy andao hanokatra ny vavatsika ary hanandratra ny feontsika androany hidera sy hanome voninahitra n'Andriamanitra fa zany no mendrika alay mpanjaka ny mpanjaka azy tompony tompo asandrato ny vavaka amin'izao fotoana izao ary mankalaza ary mideranao Andriamanitra manome voninahitra mankalaza ny anaranao indray androany tompo misaotra anao ihany koa Jehovah Andriamanitra ny amin'ny tombontsoa rehetra izay mbola omenao indray nay tsirairay avy misaotra anao ihany koa satria mbola afaka indray zay miantso ny anaranao mbola afaka indray miray saina androany tompo malala manompo anao amin'ny alalan'izao tambazotra izao Jehovah Andriamanitra tompo malala ndreto zay Jehovah Andriamanitra akasitrahana ianao ny amin'ny fahasoavana zay narotsaka ao hatramin'izay ka hatramin'izao misaotra anao zay ny amin'ny fitahiana maro samihafa zay narotsaka ao tamin'ny fiainanay tsirairay avy ary isoranay ianao tompo malala tamin'ny fiarovanao anay tamin'ny lafin-javatra maro samihafa tamin'ny fiarovanao tamin'ireo karazana fandripandrika le fandivoly tamin'ny fiarovanao tamin'ny aretina tamin'ny fiarovanao tamin'ireo karazana fanahy ratsy maro samihafa izay miparitaka mameno an'ity zao tontolo zao ty Andriamanitra ka misaotra anao zay tompo satria mbola afaka mieno anay indray ianao amin'ity androany ity ankehitriny zay Jehovah Andriamanitra dia mangataka ny fanatrehany fanahinao masina amin'izao fotoana izao aoka hameno anay tsirairay avy indray ianao amin'ity androany ity aoka hameno ny fonay hameno ny sainay hameno ny mompanay rehetra ndray ianao androany fanahy masinao midiny ianao fenoy ny sambatan'olona androany vangio zay tokony ho vangina amin'ity androany ity mamela tanteraka anao iasa amin'ny fiainanay tsirairay avy zay tompo malalo aoka hanapaka aoka hanjaka atao anatin'ny fonay indray ianao amin'izao fotoana izao fanahy masinao fa mangeta etanao fatratra zay amin'ity fotoana ity tompo malalo makasitraka anao sady ny amin'ny asa levezeva ataonao misaotra anao sady ny amin'ny fanangananao ny tsirairay avy ihany koa ary misaotra ny amin'ny hery ny amin'ny fahasalamana misaotra ny amin'ny fifaliana zay mbola arosaka ao aminay amin'izao fotoana izao tompo aleluia makasitraka raiko amin'ny anaran'i Jesosy amen. Aleluia. Sosy anao ngamba dia tsara manoro tena ho an'Andriamanitra tsy hoe ny saintsika fotsiny fa ny fosika ny masosika ny mombantsika ray matoa dia tsara atolosika an'Andriamanitra satria izy no tompontsika andao atsika hanoro tena ho anazy indray amin'izao fotoana
Halleluja. Ny antom-pahavelomantsika manalalatra anabavy dia noho ny fitiavan'Andriamanitra, noho ny fahasoavan'Andriamanitra ihany koa. Andao hivavaka sika amin'izao fotoana izao andao sika tena amboraka ny ao anatsika tsirairay avy amin'ity androany ity indray. Na inona zavatra izay tsy nety tao amin'ny fiainanao hatramin'izay fotoana mety androany tena iverenantsika tanteraka ao anaty an'Andriamanitra. Fotoana mety ihany koa amin'ity androany ity hanamboarantsika, hanovatsika ihany koa ny fanapahan-kevitra rehetra ao anatsika tsirairay avy, mba ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika ilay sitrapon'Andriamanitra marina. Satria ny antom-pahavelomantsika dia ny sitrapon'Andriamanitra ny antony mbola havelomantsika toy izao ary ny antony mbola nomaizan'Andriamanitra tombon'andro antsika ihany koa dia tian'Andriamanitra antsika hanao ny sitrapony mandrakariva. Andao sika izery tenin'Andriamanitra amin'izao fotoan'izao ato amin'ny bokin'ny Ezekela toko 20 andininy faraka amin'ny 30 ka hatramin'ny 20 izay mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe: esory ho afaka aminareo ny fahadisoanareo rehetra izay nataonareo, ka manaova fo vaovao sy fanahy vaovao ho anareo, fa nahoana no ho faty ianareo ry taranak'Israely, fa sitrako ny fahafatesan'izay maty hoy Jehova Tompo, hoy Jehova Tompo, koa mibaibai ianareo mba ho velona. Dia mbola tohiza antsika izany tenin'Andriamanitra zany ato amin'ny bokin'ny Ezekela ihany toko 9 andininy 5 ka hatramin'ny 7 izay mivaky toy izao ny teny: dia ho fafazako rano madio ianareo ka hadio mba ho afaka amin'ny fahalotoanareo rehetra sy ny tramponareo rehetra no hanadiovako anareo, ary homeko fo vaovao ianareo, ary fanahy vaovao no hataoko ao anatinareo, ary esoriko aminareo ny fonofinareo sy ny fovato, ka homeko fonofy ianareo, ary ny fanahy no hataoko ao anatinareo, fahatonga anareo handeha araka ny lalako sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Izany ny tenin'Andriamanitra androany andao tena ho avao isika androany ny momba ny tenantsika tsirairay avy. Andriamanitra fa miteny ato hoe esoriko aminareo izy ny fovato fa hosoloko fonofo, ary homeko fo vaovao ianareo izy ny tenin'Andriamanitra. Atolory amin'Andriamanitra ny fiainanao rehetra androany ny tenanao rehetra mba tena ho tefen'Andriamanitra. Mety izy ianao hamboarin'Andriamanitra amin'ity androany ity, aoka hanaiky ny fanefena sy ny fanovan'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana izao, ary andao sika tena hibebaka, andao hifona antsika amin'ity androany ity ny amin'ireo karazam-pahalotona, karazam-paharatsiana mbola niaina antsika foana hatramin'izay ka hatramin'izao andao hivavaka sika amin'izao fotoana izao. Ary misaotra anao hatrany Tompo noho ny amin'ny fahasoavana izay mbola omenao anay tsirairay avy sy ny fitahianao ihany koa. Ankehitriny izay Jehovah Andriamanitra dia misaotra anao indray androany noho ny amin'ny teninao Tompo malala izay efa nambara teo Jehovah Andriamanitra. Jesosy mifona zay androany ny amin'ireo karazam-pahadisoana, ny amin'ireo fahotana vitanay tsirairay avy, na inona toe-ponay, toe-tsainay Tompo malala izay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao, ireo zava-bitanay rehetra tsy nety hatramin'izay dia ifonanay tanteraka zany amin'izao fotoana izao Jesosy. Mamindrafo aminay tsirairay avy ianao amin'ity androany ity Andriamanitra, ary mamelany heloka ihany koa ianao Jehovah Andriamanitra, vangioka asio zay ary mangataka le ranao izay Jesosy, hanadio ny fonay, hanadio ny sainay, hanadio ny mombanay tsirairay avy, ary atolotra ianao ny tenanay androany. Avao zay Jehovah Andriamanitra, mifovavao ary fanahy vaovao zay Tompo. Esolona ifovato atao anatinay tsirairay avy, fa soloy fonofo Andriamanitra, aoka
avao avaozinao tanteraka ny fomba fisainanay ny fihevitray ary ny tenanay tsirary avy tompo malalo avao zay mba hifanaraka amin'ny sitraponao tefeo zay araka izay laivanao anay Jehovandriamanitra aoka hanamboatra tanteraka ny momba nay rehetra ianao tompo fa mila fanovana tanteraka zay mila fanavaozana zay mila fanamboarana zay manaiky ny tefenao zay manaiky ny amboaranao zay amin'izao fotoana zao tompo malalo fa miasa malalaka ianao ato anatinay tsirairay avy makasitraka anao sady zay Jehovandriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy alleluia amen. Jesosy Kristy amizao alahady faharoa amin'ity taona 2022 ity dia amizao fotoana zao tsy aka fotoana be hoe resaka fa tiako raha isika asianao tena manolotra ny fotsika ny saintsika ny tenantsika ny mombantsika rehetra amin'Andriamanitra satria mino fa manana teny ho antsika asianao izy androany dia aloha tena homanitsika tanteraka ny mombantsika rehetra andraisantsika ny teny avy amin'Andriamanitra andraisantsika ny fitahiana avy amin'Andriamanitra andraisantsika ny fahasoavana rehetra zay nomano antsika asianao androany andoasan-drato ny feoanao teneny izy tompo ny foko sy ny fanaiko tena maniry anao. Alleluia. Ny fo sy ny fanaiko maniry anao Alleluia.
makasitraka hatrany mpifaliana hatrany no iarabako anao amin'ity anio ty noho ny tombontsoa zay omen'Andriamanitra noho ny fahasoavany sy ny famindrapony isan'andro san'andro sy ny fitantanany ny fiainako afahako mijoro amin'ity fotoanan'io ty ary manaraka zany de makasitraka be da be ny mpanompon'Andriamanitra mivady mbola manome asehatra afahako ifampizarana ifampahery amintsika amin'ity nio ty inoko fa efa nisaotra ny tompo isika ary mbola hisaotra azy hatrany matotsika tonga eto amin'ity toerany ity de efa nohamarin'Andriamanitra ary vonina izy ny anome zay tena be de be ho antsika senao vonina koa izy ny ampandresy antsika amin'ity nio ty ka melohan'izany ndao tsika amaky tenin'Andriamanitra izay voasoratra ao amin'ny bokin'ny Isaia mpaminany Isaia 5:7 andininy voalohany sy ny fahatelo Isaia 5:7 andininy voalohany sy ny fahatelo vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Izao no lazain'i Jehova amin'ny voahosiny dia kirosy izay notantanako tamin'ny tanany ankavanana mba andreseko firenena eo anoloany sy amahako ny fehikibon'ny mpanjaka mba amoako varavarana eo alohany ka tsy irindrina intsony ny vavahady. Aleluia! Izany ny tenin'Andriamanitra izay ho amiko sy aminao amin'ity nio ty efa milaza amintsika Andriamanitra efa vonona izy fa miandry efa vonona antsika sy anao fotsiny izay amahan'Andriamanitra sy anomezany fandresena mezinezina ho antsika amin'ity nio ty amako ny fehikibo amany fehikibo rehetrarehetra ninina zavatra bambahana ny tena antsika sy anao amin'ity nio ty de efa vonona ny tompo anapatapaka an'izany sy andravarava an'izany ary amo varavarana midanadana ho antsika sy anao amin'ity nio ty ka miomana ary tsika sy anao satria mbola mitoy hatrany tenin'Andriamanitra hoe androso eo alohanao ary andravona amin'ny taotona sy anoritoro ny varavarana varahana ary anapatapaka ny idivy izany lay Jehova Andriamanitra lay Jesosy Kristy Tompo ilay mpanjaka be voninahitra izay efa miditra antsehatra eo amin'ny fiainantsika ary efa tena vonona ny andravona sy andamina tanteraka ny fiainantsika sy anao amin'ity ty fa mila fotsiny zaho sy anao vonona mila antsika sy anao tena hoe manana etaeta mila antsika sy anao tena manana finoana sy fanantenana satria efa midina tanteraka izany Jehova Andriamanitra dia omeko anao ny rakitra ao amin'ny maizina sy ny arenana fenina ao amin'ny mangingina mba hahafantaranao fa izany Jehova izay miantso anao amin'ny anaranao dia Andriamanitra ny Israely Andriamanitra ao zany ko amin'ity nio ty tsika sy anao ndao tsika hivavaka ndao tsika hiaraka andresy andao tsika hiaraka hitsangana ampandresy satria ny tompo Andriamanitra ao efa vonona fa isika sy anao sisa andrasany ary hivavaka tsika tompoko ray ao amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy de makasitraka anao zay ny amin'izany teninao zany makasitraka anao zay tompo ny amin'izany teny mpandresena teny fahavononana feno hery feno fahefana zay efa omenao anay amin'ity anio ty zany ary nonay tompo Andriamanitra zay mino izay koa matoky anao rahateo efa hatramin'izay sady mandrak'izay fa efa mpandresy tanteraka ny zanaka ao ianao amin'ity nio ty ary efa tena hoe anome vahaolana anome ny rakitra soa zay tena ilainy zanaka ao tsirairay avy satria ao aminao zany rehetrarehetra zany ao aminao tompo Andriamanitra ny fanalahidiny zavatra rehetra ary indro efa omenao ny zanaka ao zany amin'ity nio ty koa efa makasitraka sady zay tompo ny amin'ny fiarahanao miasa ny amin'ny fiombonanao miaraka aminay amin'ity nio ty hiara-mpandresy anay ampitsangana ampijoro ampandeha lavitra anay amin'izao fotoan'izao ary ampandray voka-tsogoavana ho amin'ny tsirairay avy indrindra ho an'izay mino sy manantena fa ianao lay Jehova Andriamanitra tsy to ilay mahavita azy ilay tompony zavatra rehetra ilay mpamorona ny zavatra rehetra ary indrindraindrindra ilay mpamorona ilay zava-tsoa sarobidy indrindra ao an-danitra ao izay tsy fantany ny fahavalo sy ny ratsy fanahy fa izay tianao sy izay nofidinao no menao azy amin'ity nio ty dia indrindra ny zanakao. Halleloia. Misaotra tompo amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy voninahitra dia ho anao reriany misaotra ray eo. Amen. Amen.
Halleloia, tena tsara ny tompo hoe araraka ny zavavaka izany dia nompo fa nitapahan'Andriamanitra na fatopatotra rehetrarehetra tamin'ny fiainantsika dia mivoaka amin'ny mpandresika androany fa nisan'ny secret lehibe dia ny fideranan'Andriamanitra jereo nge ny mpanompon'Andriamanitra Davidy raha nitsinjaka izy raha nifaly izy raha niovy an'Andriamanitra tamin'ny fondra manontolo izy dia maro ny sakanarava ary maro ny fandresena izay nientiny teo amin'ny fiainany ka andao zao sy ianao androany ay ankalaza ny anaran'Andriamanitra andao ataontsika amin'ny fo iray amin'ny saina iray zany ary amin'ny fanaiza izy ihany halleloia ankalazaina ny andaranao ankalazaina ny herinao nivolina itsomanirananita zao rehetra izao dia ny andrandranao ahita famonjena ny herin'ny andaranao ankalazaina ny
sakrifisy nataon'Andriamanitra ho anao sy anao ka andaontsika hihira ny anarany. Halleluia. Jamais tu faudras, jamais tu adalas, viaggio dall'aina, e farete no, e farete no, l'unifichiamo andare, avvicinare andare, viaggio di salina, you thought it's all, thought it's all, we are now, there now, there one who is in Papa Destiny, it is easy, you know they feel una mazaksa, no mazake, no panzake, nila la fai verinta, maranzale, dai antoine, so tutto sa, iranida, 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 zavatra ny forona amelezana dia fahasamady zany tena tsika hoe anatiny zany fihetsehan'Andriamanitra zany dia andao idera andisy idera le amin'izao fotoana izao vonina ve anao iara-andisy ideran'Andriamanitra halleluia.
tsy ambiny zany satria Jesosy ny atanatsika manoatra ny mpandresika lasikesenao iaraka fiadina rehetra melezanay de tsisy ambina lay avindrina verona tonatiko Jesosy no anarany naterako mpandresy manoatra no ny mpanesao mpanovany fanjakanao feno fany masinao fetika fiadina rehetra melezanay fiadina rehetra melezanay de tsisy ambina lay avindrina verona tonatiko Jesosy no anarany naterako mpandresao manoatra no ny mpanesao mpanovany fanjakanao feno fany masina lehifaly aminao lehifaly aminao lehifaly aminao manoatra no ny mpanesao lehifaly aminao lehifaly aminao lehifaly aminao manoatra no ny mpanesao manoatra no ny mpanesao manoatra no ny mpanesao manoatra no ny mpanesao feno fany masina feno fany masina feno fany masina feno lehifaly aminao lehifaly aminao lehifaly aminao manoatra no ny mpanesao lehifaly aminao lehifaly aminao lehifaly aminao manoatra no ny mpanesao manoatra no ny mpanesao manoatra no ny mpanesao manoatra no ny mpanesao feno fany masina feno fany masina feno fany masina Alleluia, tsara ny Andriamantsika, miarabantsika rehetra tompoko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary manona fahasoavana fiadanan'i Jesosy Kristy ao amintsika rehetra tompoko. Isaona lehibe Andriamanitra ary voninahitra dia ho anazy irery ihany ary mbola omeny tombontsoa tsika ianao afaka miangona tahaka izao, afaka miantso ny anaran'i Jesosy Kristy, afaka mivory amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia isaorantsika lehibe Andriamanitra tombontsoa lehibe no omeny antsika ianao dia azy irery ny voninahitra ny haja ary ny tera mandrakizay. Isaorana Mpanompon'Andriamanitra izay misana ministera ny SCI mamesehatra fana mitombo mivelatra hatrany ao anatin'ny asa fanompoana dia mankasitraka indrindra tompoko. Tonga fotoana izay anatanterantsika ny tenin'Andriamanitra dia ny fanatitra sy ny ampafolo-karena. Mino fa ho tahintsika sy ianao anatin'izany satria fotoana ny fitahiana ny fanatitra sy ny ampafolo-karena. Raha mino isika arak'izany teny izany dia ahita ny voninahitr'Andriamanitra ary ny tenin'Andriamanitra ihany koa milaza hoe aza misehoseho foana tsy mitondra fanatitra eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitra dia manatrika antsika sy ianao amin'izao fotoana izao. Tsy hoe tanam-polo no entintsika fa hoentintsika ny tenantsika ray manontolo dia hoentintsika ihany koa ny famafazana ara-bola izay ho ataontsika ho fampandrosoana ny fiangonana dia ny fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra zany. Dia tsika maka tenin'Andriamanitra avy hatrany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay hitantsika ao amin'ny Exodus 5:22 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy.
ny nandidin'Andriamanitra Mosesy ny amin'ny anaovana tamberina kely sy ny fanaka momba azy. Amen. Ary Jehova niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe mitenena amin'ny zanak'Israely mba hitondra fanatitra ho ahy izy avy amin'ny olona rehetra izay amporosia amin'ny fonony andraisanareo ny fanatitra ho ahy. Amen. Teto Andriamanitra dia niteny tamin'ny Mosesy hoe mitenena hozy izy amin'ny zanak'Israely mba hitondra fanatitra ho ahy hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ary tsika senao eto androany mino fa zany tenin'Andriamanitra zany dia ho takatritsika senao. Ny fanatitra dia tsarovy fa ny voalohany indrindra aloha dia tsy terena manao fanatitra, tsy terena manao ampafolo-karena, fa kosa ny tenin'Andriamanitra dia tokony ho tanterahantsika. Zany tenin'Andriamanitra hoe mitenena hozy izy amin'ny zanak'Israely mba hitondra fanatitra ho ahy izy ary ny tenin'Andriamanitra tsy miova zany. Raha entsika senao manao fanatitra, tsarova fa ny volantsika izay anaovantsika fanatitra ho an'Andriamanitra dia entina mitory ny filazantsara, hikarakarana andreo fiangonana. Inona moa fiangonana dia ny olona zany amonjena fanan'olona maro. Mino fa takatritsika ny tenin'Andriamanitra. Raha vao anaty fotsika manao an'izany hoe fanatitra sy ampafolo-karena zany dia maro ny olona vonjena amin'ny alalan'izy ireny, amin'ny alalan'ny famafazana izay ataontsika senao dia maro ny olona handray famonjena, handray an'izany hoe fiainana be da be ary fiainana mandrakizay zany. Satria ireny mpanompon'Andriamanitra izay mitory filazantsara, mandeha misy tany izay tena hoe tsy tonga na tomobila fa mandeha helikoptera. Misy ny hoe tena manao sakrifisy mihitsy izy ireny dia amin'ny alalan'ny famafazana izay ataontsika dia ho ampiasaina ireny vola ireny hitoriana amin'ny filazantsara tahaka ny namonjen'Andriamanitra antsika senao. Nisy olona, nisy mpanompon'Andriamanitra ny rahan'Andriamanitra ny déplacé ohatra na tamin'ny alalan'ny tambazotra tahaka izao dia misy famafazana ao anatin'izany, misy vola miala ao anatin'izany. Dia amin'ny alalan'ny famafazana izay ataontsika senao ihany koa izay avy any anatin'ny fotsika maro ny olona ho vonjena. Amen. Ndao toy izantsika ny tenin'Andriamanitra. Levitikosy 7:20-7:30 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary ny ampafolo vokatra rehetra amin'ny tany na avy amin'ny tambary na avy amin'ny sady an'i Jehova, masina ho an'i Jehova izany. Amen. Zany tenin'Andriamanitra. Ny ampafolo-karena dia masina ho an'i Jehova, na avy any amin'ny saozy izy, na avy amin'ny tambary, na avy amin'ny tany dia masina ho an'i Jehova izany. Na ny ampafolo vokatra ao eto androany ataovy ho an'i Jehova zany fa masina ho an'i Jehova izany. Araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Romanina 1:12-19 manao hoe koa raha masina ny santatra dia masina koa ny vongany, ary raha masina ny fakany dia masina koa ny sampany. Amen. Zany hoe raha masininao ny santatra, zany santatra zany dia voalohany bokatra dia masina koa izy ny vongany, ary masina koa izy ny fakany, ary masina koa izy ny sampany. Zany hoe zay rehetrarehetra le amin'ny volantsika senao dia masina, satria zany no voalaza ny tenin'Andriamanitra. Amen. Dia mino fa raha akatoavintsika tanterahantsika zany tenin'Andriamanitra zany dia tena ho lavorary ny fiainantsika senao hozy izy ny tenin'Andriamanitra tahaka ny any an-danitra, ny aty an-tany, miaina tahaka ny antsika rehefa manatanteraka makatoy ny tenin'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra tsy miova zany, fa tena marina hatrany hatrany tenin'Andriamanitra. Dia toy izantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny Isaia 1:7-7 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Raha manaiky sy makatoy ianareo dia hihinana voka-tsoa amin'ny tany. Amen. Zany tenin'Andriamanitra. Raha manaiky izy sy makatoy, zany hoe raha mamafy fakatoavantsika dia hihinana voka-tsoa amin'ny tany. Fakatoavana zany dia ny fanatanterantsika ny tenin'Andriamanitra matokitsika. Fa raha manao ampafolo-karena sy fanatritsika dia Andriamanitra manokatra ny lanitra ho antsika, ataontsika ny finoana, ataontsika ny fanantenana, ataontsika ny fitiavana zany fanatitra sy ampafolo-karena izany. Amen. Dia mino fa tsika senao eto dia hihinana voka-tsoa amin'ny tany, satria Andriamanitra dia Andriamanitra marina amin'ny teniny izy. Mety hoe ny tenin'Andriamanitra izay vakiko teo mety hoe tamin'ny testamenta taloha, fa hozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Matthieu 5:5 Matthieu 5:5 manao hoe fa lazaiko aminareo marina tokoa
mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsy hisy ho foana akory ny lalàna na dia litera iray aza na tendro tsoratra iray aza mandra-patateraka ny izy rehetra. Izany tenin'Andriamanitra, tsy hisy ho foana ozy izy ny tenin'Andriamanitra na dia litera iray na dia tendro tsoratra iray aza mandra-patateraka izany. Dia andaontsika natanteraka ny tenin'Andriamanitra dia mino fa ho tahian'Andriamanitra hatrany antranitsika sy ianao. Asan-drato fanatitra antsika amin'izao fotoana izao amin'ny tanantsika ankavanana dia andao atolontsika ho an'Andriamanitra zany. Voalohany indrindra aloha dia hisaotra azy tsika satria mbola nomen'Andriamanitra hery tanjaka fahasalamantsika sy ianao na afahantsika navory arena dia afahantsika mamafy ihany koa amin'ny fanjakan'Andriamanitra, karakarana amin'ny fiangonana ary anolotra ny tena momba ny tenantsika rehetra ho an'Andriamanitra. Hifona antsika satria koa tsika tsy tanteraka izay madio apo dia izy nahita an'Andriamanitra. Raha madio fotsika manao an'izany fanatitra zany tsika dia ahita an'Andriamanitra tsika amin'ny fitahiana ara-bola, amin'ny fitahiana izay ataon'Andriamanitra mihoatra amintsika dia ahita an'Andriamanitra tsika rehefa madio apotsika manatanteraka an'izany ary atolontsika an'Andriamanitra izany fanatitra zany. Asan-drato ary feo antsika amin'izao fotoana izao. Ray amin'ny anara-maheronao Jesosy Kristy misaotranao izay Andriamanitra ary midery manome voninahitra ny anaranao izay. Mankasitraka anao izay Andriamanitra raha mbola afaka manatanteraka ny teninao eto androany dia ny ampafolo-karena sy ny fanatitra izany. Mankasitraka anao izay Andriamanitra satria tsara loatra ianao. Misaotranao izay Andriamanitra amin'ny hery tanjaka fahasalamana nomenao anay na fahanay niasa navory an'izany arena izany Andriamanitra dia mankasitraka anao izay satria tsy tamin'ny herinay, tsy tamin'ny tanjakay fa nao fahasoavanao no ianao mbola nanome hery anay na mpijoro anay na afaka niasa Andriamanitra dia afaka navory an'izany izay. Ary misaotranao izay Andriamanitra satria androany izay afaka mamafy amin'ny fanjakanao ho famonjena fanan'olona maro dia mankasitraka indrindra raha io. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra dia manolotra momba ny tenanay rehetra ho anao izay. Fonay, sainay, vatanay, ny aina iray manontolo dia atolotra izany Andriamanitra. Ianao no anjaka tompo, ianao no tompon'ny tenanay sy momba anay rehetra Andriamanitra. Ho voninahitry ny anaranao rehetra dia raiso izay Andriamanitra ho zanako ary izay dia mandray anao ho tompo sy mpamonjy ny fiainanay ary rainay dadanay mpianay mandrakizay ianao Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao Andriamanitra tonga eto anatrehanao izay tsy rarahiavy. Ianao mahita anay tsy rarahiavy dada fa eto izay androany ianao tombotsoa afaka manatona seza fiandriananao izay. Fona aminao izay Andriamanitra satria tsy marina izay, tsy tanteraka izay nefa hitondra izany fanatitra sy ampafolo-karena izany dia fona aminao izay mamindrafo aminay mamelanay Andriamanitra ary tovy amin'ny ranao izay Jesosy Kristy dia raiso fanatitra anay Andriamanitra ho emboka manitra tahaka fanatitra izay nataony Abrahama. Dia tena hoe nakasitranao zany Andriamanitra ary tena nandrotsaka ny fitahiana manana ambiampy tamin'ny fiainan'ny Abrahama ianao dia mino fa izany teninao izany mbola tsy miova omaly anio ary mandrakizay ka ho an'ny olona izay matoky eto androany Andriamanitra mamafy amin'ny fanjakanao dia mino fa androtsaka fitahiana manana ambiampy ho azy ianao ary hanokatra ny lanitra ianao hanindritra ny tananao amin'ny fomba magaga tsy takatry ny saina ianao araka ny teninao fa raha makatoy izay dia hihinana ny voka-tsoa amin'ny tany. Misaotra indrindra raha io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia. Amen. Amen. Tsara ny Andriamantsika. Ty fanatitra ty efa natokatsika ho an'Andriamanitra anaovana ny asa fanompona an'Andriamanitra ampandrosoana amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tehirizy tsara ny fanatitra antsika sy ianao any ampafolo-karena tsy haiko izay mbola ataonao mihoatra an'izany fahasoavan'Andriamanitra taminao dia tehirizy tsara tonga fotoana manome toromarika amin'ny mpanompon'Andriamanitra dia ataontsika izany ho fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra dia ndaontsika hiditra amin'ny fandarana manaraka manatrika antsika mpanjaka tompon'izao rehetra izao dia ndaontsika hifantoka tsara ary ao anatin'izany dao ary tompoko. Alléluia. Manohy fandarantsika amin'izao fotoana izao dia manasa anao andeha hiankohaka amin'Andriamanitra isika. Marina hoe misy any live dia misaotra an'Andriamanitra satria tsy afaka mandeha any am-piangonana amin'izao fotoana izao kanefa misy an'io live io. Ary ao anatin'ny live koa isika dia tsy tokony ataontsika hoe zavatra mandeha amin'izao fotsiny fa mila mifantoka tsara isika. Indraindray mety hoe variana manao zavatra hafa satria mety hoe misy tsy mahita anao fa fantarina fa Andriamanitra mahita anao. Sy vilanja foana Fotoam-bavaka miaraka amin'Andriamanitra
indrindra ho anatin'izao fotoana fiankofana izao a fiankofana dikan'izany tena hoe misabandona tanteraka amin'Andriamanitra tsy hoe irahiraintsika fotsiny a fa tena hoe manandratra anazy sika amin'ny maizy azy ao anatin'ny fiankofana dia andeontsika asianao a fontsika ny saintsika indrindra ny fanantsika satria hozy tenin'Andriamanitra ho avy ny andro tena hoe ny mpiankofana dia iankofana amin'Andriamanitra amin'ny fahamarinana sy ny fanahy. Andao isika hiteny ianao ilay alfa, ianao ilay omega. Zany hoe Andriamanitra izy ilay voalohany ary izy ihany koa ny farany. Andao tsika iankohaka aminazy manandratra ny anarany masina satria mendrika azy izany. Miaraka amintsika. Ianao no alfa sy omega, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Ianao no alfa sy omega, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Anao voninahitra rehetra, anao voninahitra rehetra, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Anao voninahitra rehetra, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Ianao no alfa, ianao no alfa sy omega, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Ianao no alfa sy omega, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Anao voninahitra rehetra, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Anao voninahitra rehetra, miankoka aminao zahay mendrika anao voninahitra, anao voninahitra rehetra, miankoka aminao zahay mendrika derainy anao. Anao voninahitra rehetra, miankoka aminao zahay. Ndao tenentsika hoe mendrika ianao tompo, ianao mendrika. Ianao mendrika anao, mpanjaka tompoko mendrika anao. Ianao, alleluia, mpanjaka tompoko mendrika anao, mendrika anao.
mandrakizay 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 anye ny fiandriananao mandoalikizay no masina izy lay masina izy lay mendrika okasokafanao fonao anazy androany teneny izy tena mendrika ianao dada ianao lay masina indrindra tinay ianao dada sandrato feo anao do tsika miaraka akan'izao hira zao tena hoe atovy tsapan'Andriamanitra fitiavana azy atolotry ao azy androany. Alléluia. Tsara ianao dada miarakantsika ianao no masina ianao no mendrika ianao no mendrika ny fiderako manantonanao idera sy itsauka fa ianao no mendrika ny dera ianao ire miaraka ianao masina ianao no masina ianao no mendrika ianao no mendrika ny fiderako manantonanao midera sy mitsauka fa ianao mimendrika ny dera ianao ire mideranao agogo mideranao ny tompo masino mideranao izany noirako mideranao ny tompo masino mideranao izany noirako ianao no masina ianao no mendrika ianao no mendrika ny fiderako manantonanao midera sy mitsauka fa ianao no mendrika ny dera ianao ire mideranao tompo masino mideranao izany noirako mideranao ny tompo masino mideranao izany mideranao ny tompo masino mideranao izany noirako idiranao ny tompo masino mideranao izany noirako ianao no masina ianao no mendrika ianao
mendriky fiderako manatonanao midera sy mitsaoka fa ianao no mendriky dera ianao ire tenentsika farany ianao no mendrika ianao no mendrika ianao no masina ianao no mendrika fiderako manatonanao idera sy itsaoka fa ianao no mendriky dera ianao ire. Alleluia, Andriamanitra rery mendrika hoderaina mendrika ankalazaina mendrika omeny voninahitra tsy zany mihitsy ny teny hoe tsy hozaraina amin'izana izy ny voninahitra ka tena mendrika omena voninahitra izy amin'ny zavadrehetra nataony tamin'ny fiainantsika ary izany hitondra antsika ao anatiny filazana vaovao amin'izao fotoan'izao dia manasanao mbola manaraka antrany ao aoriana filazana vaovao avy hatrany dia hiditra Mpanompon'Andriamanitra hitondra teny vaovao tsara ho antsika asianao avy any an-danitra andao aritsika anaraka amin'ny vaovao to. Alleluia. Tain'Andriamanitra daholo tsika rehetra ary mankasitraka anao amin'ny manaraka ka hatramin'ny farany an'izao live izao. Ao aoriana kely n'ity filazam-baovao ity moa dia hiditra ny Mpanompon'Andriamanitra ary mankasitraka ny Mpanompon'Andriamanitra ary Andriamanitra eto amin'ny asiako mbola afahako manompo amin'izao fotoan'izao. Ny filazam-baovao amin'ity fotoan'ity moa dia fankasitrahana ho anao mpijery any pejy SE Mauritius izay manohana anay ary ihany koa ireo mpandoa mpahafolokarena sy fanatitra eto Maorisy sy any SE Madagasikara ary farany ho an'ireo tompon'andraikitra leader na groupe izay any Madagasikara izay ihany koa nahatoky mba ahafahana nanatotosa ny fety farantaona any SE Madagasikara. Ao aoriana kely ao moa dia misy vidéo kely ahafahana manolotra anao hoe inona ny zavatra nitrangatany nisy fankasitrahana ho an'ny tanora, fankasitrahana ho an'ny tompon'andraikitra, fankasitrahana ihany koa ho an'ireo betona dia manarafinaritra tompoko. Aza dino fa ao aoriana ny vidéo io dia miditra Mpanompon'Andriamanitra. Aza miala.
Miarabantsika rehetra amin'ny anara-maherin' Jesosy Kristy tonga amin'izao andro alahady maraina zao alahady mahafinaritra izay anompotsika an'Andriamanitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Faly miona aminao indray eto amin'ity sehatra ity ary zarao hatrany ny roy satria tiatsika ho fantatry ny zao tontolo zao ny fahatsaran'i Jesosy Kristy atsika satria velona ny Andriamanitsika ary mahavita azy ny Andriamanitsika. Amen. Ary andaontsika hivavaka misaotra an'Andriamanitra satria mbola velonay androany afaka mizara ny tenin'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra ihany koa noho ny aminao mbola velonay ianao androany afaka manaraka an'izao fotoana sarobidy sy mahafinaritra zao, fotoana iona ny lanitra sy ny tany, fotoana iona n'Andriamanitra aminao. Faly ihany koa ary misaotra an'Andriamanitra satria tanteraka ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny zanak'Andriamanitra rehetra. Halleluja. Androany mivavay ianao mangatà teny ray avy amin'ny tompo, mangatà teny ray hoe tompo mitenena amin'ny fiainako ianao ary oka ianao rery Andriamanitra no hotompon'ny foko sy ny saiko ary ny fanahiko. Sandrato ny feonao dia mivavay ianao. Raha eo amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy dia misaotra sy midera ary mankalaza anao zahay androany. Misaotra anao amin'izao fotoana sarobidy izay ahafahanao miteny amin'ireo zanakao reto. Oka tompo ny vaovao avy any an-danitra no reniny zanakao rehetra androany. Oka ianao tompo hiteny ary manaiky ho fitaovana eo ampelantananao miankohaka eo tongotrao Tompo Jesosy satria ianao tompo sy mpamonjy. Oka ianao ny teny, oka ny fanahinao masina hiteny amin'ny alalako Andriamanitra ary oka ianao hikasika ny foniny tsirairay avy izay manaraka izao fotoana izao, izay mihaino ny teninao amin'izao fotoana izao, izay manokana fotoana ho anao Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Ary ity taona ity moa dia efa noteninao hoe taona feno fahavokarana tokoa ho an'ny tsirairay avy. Oka tompo rehefa hieno an'izany teny izany zahay dia oka izany teny izany hilatsaka ato am-ponay ao amin'ny tany tsara Andriamanitra ahafahany izany vo izany hitombo eo amin'ny fiainanay. Tompo oka hisy impact ny teninao eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Ary tahio reto zanakao rehetra izay mihaino anao Andriamanitra androany amin'ny anara-maherinao Jesosy Kristy nanaovako izany vavaka izany. Alleluja. Amen. Amen. Tsara ny tompontsika ary ity volana ity moa dia fahafantatsika hoe volan'ny fahavokarana. Volan'ny fahavokarana. Ary tsika moa rehefa misy lohateny izay omen'Andriamanitra tsika dia mifantoka amin'izay lohateny izay ny amin'ity volana ity. Dia ny volan'ny fahavokarana ary ny tenin'Andriamanitra moa izay hitatsika ao amin'ity volana ity dia amin'ny Korintianina faharoa toko 7:1, Korintianina faharoa toko 7:1 izay milaza toy izao hoe fa izao no lazaiko izay mamafy kely dia kely no jinjainy fa izay mamafy be kosa dia be no jinjainy. Amen. Fotoanan'ny famafazana. Fotoanan'ny famafazana ary volan'ny famafazana ary taonan'ny fahavokarana. Ity volana ity dia volan'ny famafazana, ity taona ity dia taonan'ny fahavokarana. Ary totoso zany eo amin'ny fiainanao ary araka ny tenin'Andriamanitra teo amin'ny Korintianina teo dia izany no tena faniritsika, izany faniritsika ao anatsika hoe tena ho feno ny trano fitehirizantsika. Isy vokatra betsaka amin'ny zavatra atao samihafa karazany hiteraka arivo sy alinalina ny ondrintsika hanetsahantsika amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Izany rehetra izany nefany dia mila fantatsika ny zavatra anankiray hoe ny vokatra dia tsy maintsy misy famafazana aloha. Tiako fantatrao fa raha ny famafazana dia tsotra. Raha tsy mamafy ianao dia mahantra. Teny Baiboly mihitsy zany
raha mijerytsika hoe eo amin'ny obolana 714 obolana 714 amin'ny anara-maherin' Jesosy ho tonga malahelo ny miravoravo tanana amin'ny asany fa mampanankarena ny tanan'ny mazoto. Amen. Zay miravoravo tanana zany zay tsy mamafy ny asany zay tsy mamafy le droiteny teny ny talenta ny toetra zay tsy mamafy de miravoravo tanana lasa malahelo rapitso. Zany hoe raha tsy te ahantry ianao zany dia lalàna napetrak'Andriamanitra ny famafazana. Na raha miresaka business ny resahana dia tsy maintsy misy ny investissement vao misy ny profit. Raha miresaka amin'izao tontolo zao no resahana hoe raha tsy mamafy vary ianao tsy afaka hihinam-bary, raha tsy mamboly vary ianao tsy afaka hihinam-bary, raha tsy mamboly inona moa izy teo afary ianao tsy afaka hihinana siramamy ohatra na ohatran'izany. Dia misy zany lalàna, dia ny lalàna ny famafazana ary ny lalàna ny finjajana zay tsy ho tapitra mihitsiny araka ny tenin'Andriamanitra. Ny teny izy hoe ny lalàna ny famafazana sy ny finjinjana dia tsy ho tapitra mandrakizay eto ambanin'ny masoandro. Matoa napetrak'Andriamanitra n'izay lalàna zay dia mila zany ianao misy zavatra afafinao. Zay le droite misy zavatra afafinao. Alleluia. Ary io le hoe famafazana io tena ilaina mihitsy hoe raisinao ho toetranao le famafazana. Satria ny olona dia arakarak'izay eritreretiny ihany ny toetrany. Zay ny mahizy ny olona. Raha tiana zany ny ahita hoe anakarena ity olona ity rapitso na isy vokatra betsaka eo amin'ny fiainan'ity olona ity rapitso dia tsy azonao jerevana ny toetrany raha hoe olona ity mpamafy sa olona tsy mpamafy. Ten'Andriamanitra koa miteny hoe tsy afaka mahazo vokatra ianao raha mijery ny rivo-doza. Zany hoe na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona dia misy herin'ny famafazana zay mila ataonao ao. Misy famafazana mila ataonao amin'ny fotoana na inona na inona dia mbola tsy hitanao azy. Hebreo 1:12 teny hoe ary ny finoana no fatokinany amin'ny zavatra antenaina fanehoana ny zavatra tsy hita. Zany hoe ianao mamafy miaraka amin'ny finoana na dia mbola tsy hitanao ary. Fa zay ny hoe mila toetranao mihitsy ny atao hoe famafazana. Obolana 23:7 obolana 23:7 miteny hoe fa tahaka ny heviny ao am-pony ihany no toetrany. Zany hoe ny olona zany zay hevinao ao am-ponao zay no toetranao. Raha ao am-ponao ianao zatra mamafy tsy manina moa izy teo tsy miravoravo tanana ianao amin'ny zavatra ataonao fa zatra ianao mamafy fotoana ianao, mamafy hery ianao, mamafy ny talentanao ianao, mamafy ny zavatra rehetra tokony hamafazana ianao maraina ny hariva. Araka ny teny hoe fafazo foana maraina ny hariva fa tsy fantatrao izy hoe inona no hovanina. Alleluia. Tsy fantatrao hoe inona no hovanina fa mila ianao mamafy. Ao amin'ny mpitoriteny nahitanao izay, mpitoriteny 1:11, mpitoriteny 1:11 amin'ny maraina dia fafazo ny vonao ary amin'ny hariva dia aza tsahatra ny tananao fa tsy fantatrao izay hovanina na ny teo aloha na ny teo aoriana na angamba samy hovanina izy avokoa rodoto. Zany hoe tena ataovy toetranao mihitsy le mamafy noho ny maraina noho ny hariva. Inona ny fafazanao?
misy investissement koa tokony ataonao aminao efa nyresantsika teto zany hoe mila mamafy ianao amin'ny tenanao hoe fahalalana tsara, mila mamafy ianao hoe raha misy zavatra tianao atao dia enary tanteraka iny manaova investissement aminao ihany, ataovy mitombo izay talenta ao anatinao satria zay ny nandrasan'Andriamanitra anao hoe zavatra mitombo izay eny ampelantananao. Ny fitomboana nefany tsy misy raha tsy misy ny famafazana. Zay ny mahatonga ny Baiboly miteny mihitsy hoe rehevo miravoravo tanana ny olona anankiray dia mahantra, kanefa rehevo toetranao mihitsy ny mpamafy dia dikan'izay toetranao ny manan-karena. Halleloja. Raha pitso, raha afaka pitso, fantatra ny inona ny anjara voatendrinao hoe olona tafita ianao, olona manan-karena ianao, na dia manomboka amin'ny zéro ary ianao rehefa ohatra ka olona mpamafy ianao. Amen. Rehefa olona mpamafy ianao. Ny zavatra anankiray koa mila tena takatritsika dia izao. Mila tsy azo fitahana isika fa izay hafafintsika no jinjaintsika. Ozy izy ny tenin'ny Galatiana 5:7 ka hatramin'ny 7. Vakitsika amin'ny anara-mahery Jesosy. Galatiana 5:7 ka hatramin'ny 7. Mino fa ao tsara daholo tsika, felana, ry Antamalala, ry Novolaina, Felicia, ry Augustine, ry Aurelia, David Ernesta, mino fa ao tsara daholo tsika amin'ny anara-mahery Jesosy. Tsika ny tenin'Andriamanitra, aza mety ho fitahana ianareo fa izay hafafin'ny olona no jinjainy, fa izay mamafy ho an'ny nofiny dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary izay mamafy ho amin'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Ary aza mba haketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika fa amin'ny fotoan'andro no hijinjantsika raha tsy reraka isika. Amen. Misy zany eo fahendren'Andriamanitra, zany fahendrena zany aloha, fahendrena avy amin'Andriamanitra zany dia mihoatra ny volamena sy ny volafotsy zany. Zany fahendren'Andriamanitra zany dia hoe application ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Zay natao hoe manana fahendrena ianao olon-kendry. Raha vakianao daholo ny obolana sy ny mpitorotena dia ho hitanao fa mampianatra anao fahendrena izy. Zany hoe ampiarinao amin'ny fiainanao ny tenin'Andriamanitra. Zay maha kristianina antsika, tsy hoe kristianina anarana fotsiny fa ampiarina ny tenin'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Zay ny tenina hoe miditra ao anatin'ny planin'Andriamanitra ianao, manana fahendren'Andriamanitra ianao, ary ny famafazana sy ny finjanjana dia fahendren'Andriamanitra. Eto ny Baiboly miteny hoe aza mety fitahana isika, izay hafafintsika no jinjaintsika. Ohatra, omeko ohatra ianao zao ao am-piangonana ianao rehefa raikitra ny fanatitra sy ny ampafolo-karena, ataoko hoe ny fanatitra ohatra dia izay ambokambony any anaty paosinao any no hafafinao. Nefa ianao mitaraina amin'Andriamanitra hoe tompo vonjeo fa mila famonjena, oka tena sahirana, rabola sy ny rehetrarehetra. Nefa any an'ilay manome hery anao avory arena, ataonao atsirambina ilay zavatra. Za zao betsaka ny kristianina tratran'izany zavatra zany, ary izay zavatra farany izay kely indrindra tsy eritreretina koa hoe ity fanatitra ataoko ity ve dia akasitrahan'Andriamanitra sa tsy. Zao no tenanao hoe ato amin'ny eseitsika mahalala tsara rehefa vola rovitra no napetraka ao dia tsy atao anaty fanatitra, tsy kotiana anisan'ny fanatitra zany, satria tsika mila manaja ilay Andriamanitra tsika. Mila hoe izay hafafinao oka hanandanja. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe izay mamafy amin'ny tomany dia mijinja mpifaliana. Zany hoe misy tomany, misy zavatra marary, misy zavatra lehibe ao hafafinao. Ary tsy hoe ao am-piangonana ihany fa na amin'ny fiainanao aza. Raha ohatra ianao hoe misy asa ataonao ka mamafy be ianao anatin'ilay asanao dia tsy mahagaga raha hijinja be ianao raha pitso amin'izay zavatra ataonao. Amin'ity taona ity zao ato amin'ny fiangonantsika SCI dia amafy be tsika amin'ny resaka ara-tsosialy
efa natombotsika tsy haiko hoe firy ny fiangonana zay mizara sakafo, mizara fanatra, mizara mizara fanampiana arabola mihitsy ary indraindray satria inona ny antony, satria zany atao hoe fiangonana zany dia fianakaviana, ary amin'ny mahafianakaviana tokony tsisy mantra na dia iray aza, araka tamin'ny andron'ny apôstôly iny io hoe izy rehetra dia nataony miaraka teo ny fananany ary tsy nisy nahantra izy na dia iray aza, zany hoe nataondrareo toetra mihitsy le famafazana, amen, famafazana ao anatin'ny fianakaviana, zany hoe fiangonana zany dia galina fianakaviana, satria ny tenin'Andriamanitra mazava raha tsy mahay mitatana ny fianakaviana dia tsy afaka mitatana fiangonana, zany hoe endriky ny fianakaviana ny atao hoe fiangonana. Alleloia. Ary rehefa mamafy isika dia mijinja, rehefa mamafy kely tsika dia mijinja kely, zay afafitsika no jinjaitsika, ary zay hoe ndraindray koa ianao hoe mamafy nefany tsy amin'ny fahazotompony amafazanao fa mitebiteby sy amin'ny aya dia tsy tombona oviana na oviana iny famafazanao iny, arak'le hitantsika tamin'ny herinandro lasa teo ilay voafafy, ilay notenin'ny Jesosy Kristy le voafafy eo amin'ny Matthieu 5:20 misy an'iny dia tsy maintsy eo amin'ny tany tsara le voanao, fa tsy any amin'ny tany feny tebiteby, na any amin'ny tany hoe tsy azahoanao fiadanana, na any amin'ny tany hoe manenjika rina fotsiny. Ary zay ny eto amin'ny parti faharoa eto amin'ny Galatiana eto miteny hoe eo amin'ny fahavalo, fa izay mamafy ho an'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo, ary izay mamafy ho amin'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Eto zany dia misy mila afafitsika amin'ny ara-panahy. Alleluia. Zavatra rehetra dia manomboka any amin'ny ara-panahy. Inona moa le afafitsika any amin'ny ara-panahy? Betsaka ny efa noteninao hoe misy an'le 3T, mila afafinao any amin'ny ara-panahy ireo zavatra ireo, ary mila tsiketraka tsika amin'ny fanaovan-tsoa. Raha miteny hoe rehefa mamafy any amin'ny ara-panahy ianao dia garanti hoe farafahakely ny avo zato eny ny vokatra azonao. Averiko, rehefa mamafy any amin'ny ara-panahy ianao farafahakely ny avo zato eny ny vokatra vorayanao. Jereo tsara ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny Matthieu 7:20 andiny 7:20 ka hatrany 7:20. Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina tokoa fa rehefa mibia amin'ny fanavaozana ka hipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny voninahiny ny zanak'olona, ianareo koa izay manaraka dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianany 12 ka hitsara ny firenen'ny Israely 12. Ary izay rehetra efa nafohy trano na rahalahy na anabavy na ray na reny na zanaka na tany noho ny anarako dia andray zato eny ka andova fiainana mandrakizay. Amen. Zany hoe rehefa mamafy ao amin'ny fanjakan'ny Kristy ianao, rehefa mamafy ny fotoananao amin'ny fanjakan'ny Kristy, rehefa mamafy ny tenin'Andriamanitra ianao, rehefa mamafy hoe na trano na rahalahy na anabavy na ray na reny na zanaka na tany noho ny amin'ny Jesosy ianao, dia fantatrao fa avo zato eny ny valikafatra avy amin'Andriamanitra, ary tsy vitany hoe avo zato eny fa mahazo ny fiainana mandrakizay ianao. Ahoana moa zany hoe mamafy amin'ny ara-panahy zany? Ianao aloha vao nandray an' Jesosy Kristy dia azadiny fa efa teraky ny fanahy ianao rehefa mandray an' Jesosy Kristy. Tamin'ny voalohany ianao teraky ny ara-nofo, rehefa nateraky ny neny ianao dia teraky ny ara-nofo zay. Fa rehefa ohatra ianao mandray an' Jesosy Kristy, ny atao hoe Jesosy Kristy dia hoe Andriamanitra mpanavitra, dia nateraky ny fanahy ianao. Afaka mamafy tsara ny amin'ny fanahy amin'izay ianao, mamafy ny tenin'Andriamanitra, mamafy vavaka ianao. Alleluia. Zavatra rehetra izay mahakasika ny ara-panahy dia azahoanao avo zato eny.
amin'ny fiverinana. Zay nahatonga ny Josefa rehefa tao amin'ny tranon'ny Potifara dia tena niadana tokoa Potifara satria nitondra fahasoavana. Ianao ninge rehefa zatra mifandray amin'Andriamanitra, zatra mivavaka, zatra mamafy any amin'ny tontolo ny ara-panahiny, dia zavatra rehetra ataonao dia ho ety avokoa, ho ambinina avokoa, isy vokatra avokoa. Jereo i Abrahama namafy amin'ny ara-panahy, nanao ny ampafolo-karenana izy tamin'ny Melkizedeka, nivavaka izy, nandray olona izy. Dia jereo ny valikafatra avy amin'Andriamanitra. Jereo ihany koa i Davida, namafy izy amin'ny ara-panahy. Raha tianao hoe inona ny nahafafin'i Davida dia jereo ny salama. Ny momba n'Andriamanitra rehetra hatramin'izao tsika 2022 zao mbola mamaky ny salamin'i David tsika, nefa David efa 5000 ans lasa angambany zay, satria izy namafy tao amin'ny ara-panahy. Alleloia. Jereo fa Davida tsy resy anady mihitsy satria miaraka taminy akasitrahan'Andriamanitra. Zay ny rehefa mamafy ara-panahy ianao dia akasitrahan'Andriamanitra ny zavatra ataonao, satria eo ambany fanekena miaraka amin'Andriamanitra ianao. Mino an'izany ve ianao? Araka ny tenin'ny Hebreo amin'ny 1:12 lefa nytenintsika teo hoe ary ny finoana ny fahatokinany amin'ny zavatra ntenaina, fanehoana ny zavatra tsy hita. Zany hoe efa afafinao any amin'ny ara-panahy ny talentanao. Zay le hoe raha mihira ianao ohatra, faly ianao hoe mihira, manao album, manao mihira n'izao tontolo izao, manao kawitsa, manao ny zavatra rehetrarehetra, hita mihitsy ianao amin'ny micro, alefanao any amin'ny Facebook ianao mahay mihira tsara n'izao tontolo izao. Fa reny dia famafazana any amin'ny ara-nofo. Fa le famafazana any amin'ny ara-panahy dia hoe iny talentanao, fahaizanao mihira iny, hiderao an'Andriamanitra iny, hiderao fahatsaran'Andriamanitra iny, manaova album satria tian'Andriamanitra ny talentanao hivoatra. Alleluia. Ohatra ihany koa ianao dia mahay mampime mihitsy, ampiasainao izay talentanao any amin'izao tontolo izao, anaovana blague salé. Maninona tsy zavatra mahatonga fifaliana ho an'ny olona ao amin'ny ara-panahy ny ataonao. Zay ny zavatra rehetra iainantsika rehefa nateraka ny fanahytsika dia mila mitodika any amin'ny Jesosy ny fiainantsika rehetrarehetra. Ny zavatra ataontsika rehetrarehetra dia mila ara-panahy daholo. Zany hoe mila kasitrahan'Andriamanitra daholo, mila mapetraka n'le fanontaniana hoe rehefa mamafy an'ity zavatra ity, rehefa manao an'ity zavatra ity, rehefa toetrako mihitsy mamafy an'izao zavatra ao, akasitrahan'Andriamanitra ve sa tsy akasitrahana? Misy ny olona ihany koa dia mahay mandrindra ny teny mihitsy. Rehefa eo anatrehany ianao dia tsy mahita ho tenenina mihitsy, fa dia hainy mihitsy mandahatra ny teny io. Tena ohatran'ireny hoe radio inona na tele inona eny dia ianao lasa mijery flora fotsiny. Fa misy karazan'olona ohatran'izany tonga dia ravahan'ny tenin-dratsy fotsiny. Ilay fiteniny maninona zao raha tsy lasa ohatrany hoe gabone ngamby izy tamin'ny taloha tsy haiko, fa maninona zao raha tsy hoe rehefa mahay mandahateny tsara ianao ampiasao any ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra zay zavatra zay, teneny ny fahatsarany Jesosy Kristy. Alleluia. Zany zavatra rehetrarehetra zany hoe mila isika mamafy ao amin'ny ara-panahy. Ilay voana anatsika dia mila fafy ao amin'ny ara-panahy. Ary le famafazana io araka ny teniny ato amin'ny ny vakitsika teo ao amin'ny Galatiana teo, hoe Galatiana 4:9 dia amin'ny teny ohatran'izao koa hoe ary aza mba haketraka amin'ny fanaovan-tsoa isika fa amin'ny fotoan'andro no hijinjantsika raha tsy reraka isika. Amen. Eto te hisarika anao amin'le hoe famafazana ara-panahy. Raha tsy mipetraka ao amin'ny toerana mampanompo aloha ianao dia tsy afaka hamafy tsara ao amin'ny ara-panahy. Satria Jesosy Kristy ny leader antsika. Jesosy Kristy no manory lalana antsika. Raha Jesosy Kristy ny tonga teto dia tsy tonga ho tompony izy fa tonga hanompo. Alleluia. Zany hoe ianao zany raha tena tany tsara leo anatinao
mba hisy vokatra eo amin'ny fiainanao dia mila mipetraka eo amin'ny toerany mpanompo ianao, mpanompon'i Jesosy ianao. Rehefa any am-piasana any ianao dia mipetraha ianao amin'ny toerany mpanompo amin'ny lafiny hoe misy zavatra ianaranao foana eo fa tsy hoe tapidala-pahaizana ianao. Misy zavatra azonao raisina foanao, misy zavatra tsy mampiravoravo ny tananao foanao. Alleloia. Ary aza ketraka amin'izany io fahaketrahana io zay ny teneniko hoe amin'ny maha-mpanompo dia tsy maintsy foana manao an'ilay zavatra, tsy maintsy foana mandra-pahatonga ny afarany, mandra-pahatonga ny fotoana farany eto amin'ity tany ity, dia tsy ketraka mihitsy ianao manao ny asa soa, tsy ketraka mihitsy ianao mamafy, tsy ketraka mihitsy ianao manao ny zavatra izay hampanovin'Andriamanitra anao. Alleloia. Zany hoe mitaky zany mitaky hoe tena faharetana. Jereo nge raha mijery ny azo ianao raha mbola ianao areto moa zany dia mitodika amintsika malagasy mihitsy. Ohatrany hoe rehefa misy zavatra ataonao dia tonga dia eo ianao dia te hahazo valiny, tsy inexiste zany. Fa rehefa ohatra ianao ka mamafy dia misy fotoanany iny, misy faharetanao, mila mitombo iny, mila ohatrany hoe raha mahazo anankiray zao dia efa amboarinao tsara ilay tany, dia avy eo ambolenao asianao voniny eo, dia avy eo tondrahanao, dia avy eo miakatry ny hazo iny, dia avy eo misy voy ny hazo iny, dia rehefa tonga ny fotoana hijinjana anazy dia tsy tonga dia jinjainao eo fa indrasanao aloha tena masaka tsara ilay voankazo, izay vao hijinjanao. Alleloia. Fa tsy hoe vatany vao manisy voana ianao dia rapitso ianao dia tonga dia azo zavatra hohaninao, tsy zany atao hoe investissement. Hafa ny spéculation hoe izay zavatra nanan'olona ny tiana hohanina, zany hoe misantatra ny zavatra ataon'ny olona ianao, zany ny atao hoe spéculation, zany hoe tsy zavatra nambolenao no hohaninao, fa Andriamanitra ny tenenao hoe mambolenao mamafaza voatsara, mamafazana amin'ny ara-panahy, dia mijinja avy zato eny. Alleloia. Fa mila ianao manao zavatra amin'ny ara-panahy, mila ianao maharitra ihany koa. Misy olona anankiray zao anatin'ny baiboly Anany ianarany, ao amin'ny Loka 2:9-10 ka hatramin'ny 7:30. Zany anahy zany dia olona naharitra tao amin'ny ara-panahy. Inona ny nafafiny tao amin'ny ara-panahy? Dia jereo tsara ny tenin'Andriamanitra. Ary nisy mpaminany vavy anankiray Diana, zanaka vavin'ny Fanoela, avy tamin'ny firenena ny Asera. Efa antom-panahy tokoa izy ary efa nitoetra tamin'ny vadiny 7 taona taorian'ny nahavirjiny azy. Ary efa mpitondra tena tokony ho efa amby 20 taona. Tsy niala teo amin'ny kianjan'ny tempoly izy, fa nanompo tamin'ny fifadikanana sy ny fivavahana andro aman'alina. Amen. Jereo efa hatramin'ny 20 taona mbola nanompo amin'ny fifadikanana sy vavaka andro aman'alina tao amin'ny tempoly. Zany natao hoe faharetana, famafazana ao amin'ny ara-panahy. Alleloia. Ianao zao iza ny olona mba vavahanao, iza ny olona mba nentinao am-bavaka hoe tompo eto am-bavaka ty olona ty andro aman'alina. Alleloia. Oviany ianao fifadikanana farany, oviany ianao nanao fifadikanana sy vavaka. Alleloia. Sa nanompo an'ilay kibo fotsiny ianao, sa ahoana, inona ny zavatra mba nafafinao tany amin'ny ara-panahy tany? Araka ny tenin'Andriamanitra, io vavaka ataonao io nge dia mitondra fahasoavana ho anao. Secret amin'ny vavaka iray zao dia hitantsika eo amin'ny Joba. I Joba tena nijaly mihitsy, satria navelan'Andriamanitra hijaly. Fa tamin'ny fotoana iray Joba ny vavaka ho an'ny namany, naverin'Andriamanitra daholo ary double portion ny zavatra rehetra very teo amin'ny fiainan'ny Joba. Zany ny secret amin'ny vavaka, zany hoe secret amin'ny fifandraisana miaraka amin'Andriamanitra, secret amin'ny famafazana vavaka any amin'ny fiainan'olona anankiray. Araisinao tohitra mihitsy zany. Jereo tsara, io tenin'Andriamanitra io dia marina, tena tsoko hoe na dia amin'ny olona tsy pino ary
ka manao ny tenin'Andriamanitra, mahatateraka ny tenin'Andriamanitra, dia ataon'Andriamanitra ny valikafatra, satria lalàna napetraka Andriamanitra, didy napetraka Andriamanitra. Omeko ohatra ray fotsiny ianao ry zareo silamo eto ambony tany, tsy mbola nahita hoe moske ka nanofa trano iangonana, tsy mbola ny existe zany, satria inona ny zavatra miseho. Zareo eo amin'ny famafazana ohatra dia tena sérieux zareo amin'ny famafazana, manao zakatra zareo, dia mamafy, dia manangana fiangonana, dia miray iny ohatran'izany. Dia tsy vitan'izany ihany koa, mamafy ara-panahy maraina, atoandro, hariva, rehefa mare an-jareo miantso vavaka fotsiny ianao dia efa mivavaka izay. Ianao nefa manana an' Jesosy Kristy, impiry ianao mba mivavaka isan'andro, impiry ianao mamafy vavaka any amin'ny tontolon'ny ara-panahy isan'andro. Tsy ilay fangatahana amin'Andriamanitra fotsiny, fa na ny fisaorana fotsiny ary, na ny fitondrana am-bavaka ny namanao fotsiny ary, na fitondrana am-bavaka ny mpampiasanao fotsiny azy. Be dia be ny kristianina mitaraina noho ny amin'ny mpampiasany, noho ny amin'ny asany, ilay manome sakafo azy. Tsy izany ny toetrantsika, fa mitondra am-bavaka. Tsy ny fitarainana no hahatonga vahaolana, fa ny fametrahana ny zavatra, ny fisaorana ny zavatra rehetra ozy izy dia bavaka fisaorana eo anatrehan'Andriamanitra. Alleloia, ary fanatitra. Zany hoe mivavaka ianao misaotra ary manao fanatitra ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Zany natao hoe toetra kristiana. Tsy misy ny teny mihitsy aho hoe ndana mononona, tsy mahazo mononona tsika kristianina. Tsy miteny koa zany hoe manekehana izay tsy rariny eo, tsy hany mihitsy. Fa zao rehefa ohatra ianao ka tsy mononona, fa mahay mahatoky an'Andriamanitra, mamafy vavaka any amin'ny ara-panahy, dia mitsangan'Andriamanitra ho anao. Ary rehefa Andriamanitra mitsangana, tsisy afaka manakana anazy eo amin'ny fiainanao. Na aiza ny toerana misy anao amin'izao fotoan'izao, ninona ataonao amin'izao fotoan'izao, rehefa io deparanao eo apetraka ao amin'Andriamanitra, mahay mamafy vavaka sy fivadikanina ianao ny amin'ny ara-panahy, mahay mamafy ny zavatra ianao, dia ho hitanao fa avy zato eny ny fivoakany. Alleloia. Raha ao am-piangonana, mamafaza ny talentanao, mamafaza ny arena izay nomen'Andriamanitra anao, ary izy efa nametra mihitsy Andriamanitra momba an'izay. Mamafaza ihany koa ny fotoananao. Be dia be ny olona, za tsy manam-potoana ny vavaka fa misy zavatra ataoko e. Nefa avy eo rehefa any amin'ny fotoan-tsarotra dia io Andriamanitra io ihany ny antsoinao. Tsy azo vazivaziana Andriamanitra, zavatra rehetra dia mila fotoana. Eo amin'ny Marka 4:19-20 ka hatrany amin'ny 7:20 dia jereo tsara ny tenin'Andriamanitra. Ozy izy, aroy izy toy izao ny fanjakan'Andriamanitra, tahaka ny lehilahy mamafy voa amin'ny tany, ka matory sy mahatsiaro isan'alina sy isan'andro. Ary ny voa dia mitsimoka ka maniry, nefa tsy fantany ny faniriana. Eto zany misy dikateny kely eo amin'ilay ka atao hoe dia, satria dikateny hébreu miteny hoe dia. Zany hoe misy lehilahy namafy dia natory izy, dia avy eo nitsangana izy dia nahatsiaro andro aman'alina hoe misy zavatra nafafy tary. Alleloia. Ary ny voza izy dia mitsimoka ka maniry. Voalohan'izay periode voalohany zany mitsimoky ny voiny ka maniry, izay voalohany, nefa tsy fantany ny faniriny. Hitanao zany ny indrasan'Andriamanitra aminao fotsiny dia mamafy. Tsy fantatrao ny fomba faniriny iny, tsy fantatrao ny fomba fiverenana iny avy zato iny, fa asan'Andriamanitra zany. Fa ny asanao dia mamafy, fa manana ny asany Andriamanitra. Dia jereo eo 7:20, fantany mahavokatra azy, voalohany misy ny tahony dia teraka, ary rehefa izay dia feno voa, fa rehefa azo jinjana izy dia jinjany miaraka amin'izay efa tonga ny fararano. Zany hoe misy fotoana rehetrarehetra dia misy faharetanao, fa ianao mila mahatsiaro ny zavatra nahafafinao. Izay mahatonga ny hoe hitanao
stylo anankiray ty stylo ty mbola efikasy noho ny mémoire folo taona zavatra misoratra mipetraka ny teny mandala rehefa misy zavatra afafinao dia soraty tamin'itya mivavaka momba n'ity zavatra ty okenao tsy hanadino ny vavaka ataonao okenao tsy hanadino ny famafazana ataonao betsaka ny olona mivavaka androany tompo vonjeo a zao dia asiany tompo fotoana kely dia mivaly le vavaka dia adinon'le izy hoe izy efa nangataka an'iny fa valim-bavaka nataon'Andriamanitra dia adinony misaotra an'Andriamanitra any ka lasa bloqué amin'ny zavatra hafa rehefa avy eo hitanao a efa mivavaka ianao rehefa mamafy amin'ny ara-panahy dia soraty foana le izy apatsihivan'Andriamanitra satria fanompona an'Andriamanitra zany apatsihivan'Andriamanitra tompo mivavaka tamin'ity dia misaotra anao a satria nivaly mivavako tamin'ity zavatra ity tompo zao ny zavatra ilaiko zao ny famafazana atao maharitra amin'ity zavatra ity mandra-pivaly n'ity vavaka ity dia manandratra fisaorana any aminao a isan'andro na mbola tsy hitako azy alleloia misy zao ato olona te azo asa tsara efa fantatrao ve le asa tianao midany ianao mamafy any amin'ny ara-panahy soraty tompo androany fa 7 volana janoary dia zao ny asa tiako zao ny karama tiako a amin'ity volana amin'ity taona 2022 ty alleloia mamafy ianao any amin'ny ara-panahy mamafy saorana ianao isan'andro na manao 1 ropia isan'andro ary ianao tompo ty le asa indrasako a misaotra anao a satria ianao ny teny hoe vavaka fisaorana sy fanatitra nanaovako anazy ataoko fanatitra ty androano anao ho an'le asako fa ho hitanao zany fitsanganan'Andriamanitra zany misy zavatra ataonao ohatrany hoe misy business ataonao isaoro mialoha Andriamanitra ndana manao fanatitra fisaorana mialoha araka ny teny amin'ny Hébreu 11:1 teny tompo mamafy a fa hijinja avy zato ena satria tsy mamafy amin'ny nofoko hoe zao fotsiny a fa miditra any amin'ny ara-panahy mihitsy a asiko an'le parametra ara-panahy ny zavatra tedaviko zany ny indrasan'Andriamanitra anao satria amin'Andriamanitra ianao dia olona nateraka indray olona fanahy ianao citoyen du ciel ianao tsy hoe citoyen de la terre fotsiny fa citoyen du ciel tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy ianao efa nahazo ny passeportnao dikany zavatra rehetra azonao atao azonao atao ny zavatra rehetra azonao atao ny zavatra rehetra teneniko anao na ianao 70 taona io ary tsy manana bac ianao nefa ianao teo pilote de ligne azonao atao zany na afaka 10 taona ary ianao mianatra io zavatra io vitanao zany raha mino ianao sy mamafy ianao mamafy fahalalana mandeha araka ny fahendren'Andriamanitra vitanao zany ninina azo mino atao fa soraty le izy ozy izy ny teny tompo hoe soraty ny fahitana ahitany ny mpiazakazaka azy ianao ngely miazakazaka amin'ny fiainana ihany koa miazakazaka makana ny anjara voatendry lehibe anao ianao zay ny tenin'Andriamanitra hoe eny kely ny andohanao fa lehibe ny fiafaranao eo anany elanelan'le kely sy le lehibe misy faharetana tokony ataonao misy famafazana misy finoana tokony omenao ao halleloia hitanao a ny tenin'Andriamanitra dia marina ary marina foana misy ny fotoana mpamafazana Genesis 7:22 ary misy fotoana fijinjana mamafaza ianao aza ketraka mamafaza voatsara ihany koa eo amin'ny fiainanao aza miteny zavatra negatif ohatra hoe misy zavatra miseho dia miteny zavatra negatif ianao indraindray tsika lasa le vava fa tapao amin'ny anaran'i Jesosy ny zavatra negativa rehetrarehetra satria eo amin'ny fiainanao tianao hisy vokatra pozitif fa tsy hisy vokatra negatif eo amin'ny fiainanao dikan'izany mamafaza zavatra pozitif mamafaza zavatra fifaliana alleloia ary rehefa mamafy an'izany ianao dia teneniko fa metanora ary ianao za zao omaly ny resaka tamin'ny olona anankiray tsy piny izy a fa tena ozy izy hoe
iza ozy izy ny Andriamanitra vavahanao Jesosy ny vavahako ina mahatonga no miteny zany tena tanora be anao tena pozitifa foana ianao zay za pozitifa foana satria manana an Jesosy. Halleluja. Rehefa mamafy zavatra pozitiva ianao amin'ny fiainan'olona dia mijinja zavatra pozitiva ihany koa ianao. Rehefa mamafy fahalalam-pomba ianao amin'ny fiainan'olona mahalala fomba ianao manaja olona ianao mijinja aja sy fahalalam-pomba ihany koa ianao amin'ny fiainanao. Rehefa mamafy zava-tsoa ianao amin'ny fiainan'olona ijinja zava-tsoa ianao amin'ny fiainanao. Rehefa mamafy zava-tsoa ianao amin'ny fiainanao dia mijinja zava-tsoa ianao amin'ny fiainanao. Ary ny manodidina anao rehetrarehetra ataovy izay mampilamina anazy. Alleluia. Rehefa mamafy filaminana ianao dia mijinja filaminana. Mamafy fiadanana ianao dia mijinja fiadanana. Amen. Ka na misy aza ny sedra sy misy ny zavatra miseho eo amin'ny fiainanao fa ny fonao dia kalamina foana satria fantatrao fa izay ao anatinao ao dia lehibe no ny amin'izao tontolo izao. Fantatrao fa ilay Jesosy Kristy dia mivavaka ho anao isan'andro ao an-danitra ao. Fantatrao ve izany? Eo akaikinao foana ny fanahany masina izay nirahany ampahery ianao, izay nirahany anome hery ianao, izay nirahany ampianatra anao. Fanahy masina zao mampianatra antsika amin'izao fotoana izao. Avelako mihitsy izy teny eo amin'ny fiainanao. Ny fanahy masina no mahatonga anao mitraka fa tsy mitanondrika. Ary Jesosy Kristy mivavaka isan'andro ho antsika ao an-danitra ao. Alleluia. Mba tsy ala ny finoantsika, mba tsy hoketrakantsika amin'ny fanaovan-tsoa, ary mivavaka ihany koa izy mba aniray anjely hitoby manodidina antsika, hitondra valim-bavaka ao antsika. Miteny foana isika miteny hoe rehefa mamafy tsika dia mijinja. Alleluia. Rehefa kely ny fafazanao dia kely no jinjainao. Omeko ohatra fotsiny ianao Daniel rehefa mivavaka dia tonga ny anjely Gabriel nitondra ny afatra, ary tonga ny anjely Mikaela niady tamin'ilay mpanakana ny valim-bavaka. Misy ange zany hoe mpanakana ny valim-bavaka zany na hivavaka ianao dia misy zavatra sakanao, ary ny tenin'Andriamanitra hoe ny sakana ny efitra mampisaraka antsika dia ny fahotantsika. Izay mampisaraka antsika tsy azahoantsika valim-bavaka. Misy zany ao fifonana tokony atao. Misy ihany koa ao hoe fatahorana n'Andriamanitra tokony hananantsika. Satria ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny anjely masin'i Jehova dia mitoby manodidina izay matahotra azy, na mitoby ihany koa sy manodidina izay tia azy. Efa tia an'Andriamanitra ianao, dikan'izany tia mifandray amin'Andriamanitra ianao, manoatra ny anaty ao, tia mivavaka ianao fivadikana, izay zavatra rehetra ara-panahy dia mifonsa ianao. Fantatro betsaka ny olona mifonsa amin'ny ara-panahy, nefany ohatran'ny somary mahantra fa fotoana mandalo fotsiny za. Teneniko anao nahita olona mihitsy mifonsa tamin'ny ara-panahy, sakafo atoandrony dia rano tamin'ny paopy. Fa amin'izao jerevy izany olona izany fa sady manana vilamy. Tsy teneniko anao hoe ohatry ny ahoana sy ahoana ny zavatra miseho, fa ny fanompona an'Andriamanitra io. Izay dia mpamafy sady manompo. Mamafy ianao petraka amin'ny toeran'ny fanompona an'Andriamanitra ianao, mamafy any amin'ny ara-panahy ianao. Fa ny valik'afatr'Andriamanitra amin'izany dia ny teny fikasana rehetra izay ao anaty Baiboly. Ireo mpanompon'Andriamanitra izay nahatakatra n'izany sekret izany tsy nisy nahantra na dia ny ray ary. I Abraham, Isaka, Josefa, Vida, Job, tsy nisy nahantra na dia iray aza. Ao anatin'ilay fotoana hoe satria mila fotoana ilay fitombony vonafafinao iny, dia fotoana fanomananao iny. Satria raha manontany ianao zao androany mivavaka ianao, tompo avonty atao anatin'izao zavatra ao, tena vonona marina ve ianao handray ilay fitahiana. Misy zao ny olona tena pastera
tena mijaly amin'ity resaka miady amin'ny taxi be ty foana fa mba hivavao a pastera mba azo tomobile nefa ny permis ny garaza sa tsy hanananao akory dia ahoana ny azahoanao tomobile. Dikan'izany hoe rehefa mivavaka ianao dia mila fanomanana tsara ianao, tsy hoe rehefa mamboly ianao mamboly manga zao ianao ohatra voana manga anankiray ny ambolenao dia efa hitanao fa hitombo iny Andriamanitra manao ny asany dia ho avy ny fotoana hijinjanao voana manga hijinjanao manga 100 fa vonona venao hijinja le izy manana ny tokony io izy manana arona venao hijinjana le satria sa velanao oloha eny amin'ny hazo fotsiny le vokatra rehefa aveo manana n'le fahaizina venao hoe alainy ty mango ty dia ho ataoko jus rehefa tonga eo na hoe ho amidiko eny an-tsena ity mango ty. Izany ny atao hoe fanomanana satria Andriamanitra rehefa manao zavatra dia matona sy ny fotoana eo amin'le fijinjana sy eo amin'le famafazana hoe mamafy ianao dia misy fotoana dia mijinja. Dikan'izay ianao mila miomana amin'ny fijinjana ianao. Alleluia. Raha androany zao ianao omena 100 milliards ariary, inona ny ataonao amin'le 100 milliards ariary? Izay mahatonga ny olona vao mahazo fahasoavana tonga dia miparitaka ny lohany, paritaka ny fiainany, miova tanteraka izy satria tsy miomana izy tao amin'ny fotoana tokony ho izy. Mila ianao miomana hoe ahoana zany fahalebiazanao zany. Mila ianao miomana hoe rehefa tonga eo amin'ny toerana lehibe ianao inona ny toetranao, inona ny ataonao, inona ny fihetsika ataonao. Alleluia. Fa tsy hoe manomana isaky ny any fa tsy maintsy ho avy ny fotoana izy ny teny tompo hoe saketraka fa ho avy ny fotoana fijinjana. Fa mamafy ianao, mamafy miomana tsara ianao, mino tsara ianao, ho avy ny fotoananao hoe amin'ny anara-maherin' Jesosy. Mino aho fa petraka ao am-ponao zany teny zany, mipetrahinao amin'ny mampanompo, mamafy, mamafazana amin'ny ara-panahy, mamafazana amin'ny asan'Andriamanitra, mamafazana amin'ny fiainan'ny olona na mivavaka fotsiny ary avaka fivadikanina mindana manampy mahanitra, omeo amin'ny mahanitra izay hitanao fa tokony omenao amin'ny mahanitra. Rehefa tonga any am-piangonana ianao aza atao hoe sisany fotsiny no ataonao fanatitra ho an'Andriamanitra, atao zavatra hoe tena mamafy amin'ny tomany ianao mba hijinja am-pifaliana. Alleluia. Raha ataonao zany dia araka ny teny Deutéronomie 7:20 raha mihaino sy makatoa ny tenin'Andriamanitra ianao dia izao fitahiana izao no anenjika anao, no anaraka anao. Amen. Tsika dia makatoa ny tenin'Andriamanitra ary style de vie atsika mihitsy toetra tsika zany atao hoe mpamafy ao amin'ny ara-panahy zany. Alleluia. Mba hahafahanao mijinja. Za tsy miteny hoe eo ianao dia tsy asa ianao izay miravoravo tanana dia andra rapitso. Fa zao sady ataonao ny asanao, mamafy ianao amin'ny ara-panahy. Alleluia. Asivy paramètre ara-panahy foana ny zavatra ataonao dia ho hitanao fa isy fahavokarana lehibe eo amin'ny fiainanao. Za zao dia efa afaka mitendry anao hoe marina ny tenin'Andriamanitra. Andro vitsivitsy zay dia efa nahitako fahavokarana lehibe ary efa tsinjoko sahady ny fahavokarana izay hoentin'Andriamanitra eto amin'ny fiainantsika. Mila antsika mamafy, mila antsika manompo, mila antsika maharitra, mila manana finoana, mila miomana, mila miomana. Amen. Hitanao ny na roplanina anankiray aza tsy tonga iny dia manidinidina fahatany iny fa tsy maintsy miomana tsara ny piloty, mila mijery ny paramètre tsara ny piloty, mila fanaina tsara ny motera, mila jerena tsara raha tonga ao daholo ny passager rehetrarehetra, zay vao afaka manidina iny amin'ny lanitra iny. Mila jerena koa raha tsisy avion mandalo iny, jerena ny toetrandro, zany hoe misy fanomanana be dia be ao. Alleluia. Ary
ao anatin'ny fanomanana iny a teneniko anao tsara iny pilote iny tsy taraina amin'ny tour de contrôle mihitsy hoe aloha tour de contrôle andeha isidina zay miala eto Maurice akany a Madagasikara fa tena mitaraina foana aloha dia mitomany le pilote manao an'le fanomanana an'le andehanan'ny roplanina io ka raha hita amin'ny passager zany angamba mitsoaka daholo ny passager fa maninona ty pilote ty fa maninona bekoretako ty pilote ty satria andeha izy ala eto Maurice ka Madagasikara dia sady menimeny izy mononona izy no mitomany izy tsy ao anatin'ny fo mihitsy le andeha lavitra ngamba na ianao ngamba mahita an'izany pilote zany tena mitsoaka matanjaka ianao satria tsy assurenao ntsony hoe tena hidarabika ngamba le roplana dia ohatran'izay Andriamanitra no eo anilanao ianao nataony araka mitovy aminy zany hoe nataony izy ndao anao olona mitovy amintsika fa tsy hoe ianao no Andriamanitra koa hoe mitovy aminy hoe ahina fa araka n'Andriamanitra anao zany hoe ataony ianao pilote ny fiainanao amen nasiany eo fanahy masina nataony eo Jesosy Kristy aza menimenina ry olona aza mifana ratsy fa andao manompo an'Andriamanitra mamafy any amin'ny ara-panahy tsy sasatra ny tanantsika mampitomba ny zavatra rehetrarehetra zay omen'Andriamanitra antsika ho tantantsika mandritra ny diantsika eto ambonin'ity tany ity izay mamafy eo amin'ny fanahy dia mijinja vokatra betsaka ary ihany koa mahazo ny fiainana mandrakizay eny tokoa fahasoavana sy famindrapony anaraka anao miandro rehetra iainanao dia toetra andro lava ao an-tranon'i Jehovah ianao amin'ny fitiavana be dia be tahian'Andriamanitra isika.
hatramin'ny farany